Raha ny vaovao farany voaray taorina ny fikalohana nataon'ny ministeran'ny fiompiana dia inflammation papy amin'ny lelan'omby noho ny kalitaon'ny sakafo nohaniny no mahatonga ity aretina omby ity. Nanainga omaly teny amin'ny lapany Iavoloha ireo fiarakodisy ny mpitsabo anatanteraka ny caravane de l'Est izay etsika fanomezana tolotra ara-pahasalamana maimaimpoana ho an'ireo mponina any atsinan'ny nosy. 70 isanjato ny Malagasy dia mipetraka mihoatra ny 5 kilometatra ny fitoeram-pitsaboana fototra na CSB ary 20 isanjato dia any amin'ireo toerana sarodalana. Fanampy ao anatin'ny hetsika caravane de l'Est ny anomezana tolotra ara-pahasalamana maimaimpoana ho an'ireo mponina ny atsinana nosy. Kaponina hatrany amin'ny valo arivo ao anatin'ny kommuna Ambohibary sy Moramanga, Vatomandry, Tetezambary, Tomasina faharoa ary Folopointy no azo tombontsoa amin'ity hetsika ity izay nisokatra nanomboka androany ao Moramanga. Isataona dia manatanteraka ny caravane medical ny fadidinandre publika amin'ny alalan'ny DASP miaraka amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hotronireo mpiara-mombonantoka izay tantsika ny firenena mikambana sy ireo a mpisehatra ara-pahasalamana. Fantatritsika tsara fa ny fahasalamana dia laharam-pahambehana, ka amin'izany indrindra no nanatanterahana ny hetsika sosialy a izay maimaimpoana ary tafiditra indrindra anatin'ny fanatanterahana ny velorano a ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay fahasalamana ho an'ny rehetra tsy anavahana sokajy taona. Ny programan'ny karavana dia manomboka rapitso ny tolotra ara-pahasalamana any amin'ny faritra Alotra Mangoro, dia mitohy mankany amin'ny faritra Tsinanana miazo an'ny Vatomandry, Tetezambaro a dia mifarana ao Folopointy. Ambetiteny'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina matetika ny hoe ny firaisankina izay teny afatra ampitaina amintsika rehetrarehetra, dia eto moa izany dia tiana ny manamarika fa tanteraka tokoa izay firaisankiny izay a izay hitantsika ny fiaraha-miasa ny salahny ny ao fanjakana sy ireo sehatra tsy miankina. Fitiliana diabeta, ny omamiadana, fitiliana ny aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo toy ny VIH, ny fandraisana an-tanana ny vehivavy mitondra vohoka, ny fanabeazanaizana no anisany ho tanterahana ao anatin'ny hetsika caravane de l'Est. Tolotra fahasalamana manakaiky vahoaka zay no hevitra ningana tao anatin'izay caravane medical zay a, ary ao anatin'ireo lalana andanandreo a dia ireo olona marefo a, ireo olona zay tsy manana fahafahana anatina tom-pahasalamana noho ny antony maro hafa, maro samihafa no antony hidinana ny toerana mihitsy zany a, satria misy ny tolotra ara-pahasalamana raha iresaka mamografia ohatra na iresaka zavatra somary sarosarotra lafolafo tsy hotakatra ireo olo ireo a, dia alohany fahasalamana mihitsy no midina mandeha makany a. Vina filoham-pirenena rahateo araka ny voalaza teo ny hoe fahasalamana tsy anavahana ndrehetra, tsy anavahana sokajy taona, ary ao anatin'ny vilirano fadinin'Andriamanitra ho filoham-pirenena Andry Rajoelina zay isataona, satria andehan'ny fahatelo ty caravane medical ty a dia niezaka nanatsara an'izay tolotra ara-pahasalamana zay a teo anivon'ny DASPAS, teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana, ary mampiavaka anazy amin'ity a dia tolotra ara-pahasalamana satria maromaro izy ireo a zay vo isy ao anatin'izany. Ohatra ao anatin'izany a ny tolotra momba ny fahasalamana ara-tsaina sy ny fanohanana ara-tsaina, satria taorianan'ireny krizy nandalovana ireny dia maro ny olona ny somary ketraka, ary misy manam-pahaizana manokana hidina ao anatin'izany a hanome an'izay fanohanana ara-tsaina ho an'ireo olona izay a. Ny sampandraraha misahanan'ny sosialy ao anivon'ny fiadidinan'ny repoblika, ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ny mpiara-mombonantoka toy ny avy amin'ny OMS, UNFPA, USAID no miaraka mikarakara ny hetsika caravane de l'Est izay toy hatramin'ny 20 septambra ho avy izao.